Faly tafahaona aminao indray ny tenako, tompoko lahy sy tompoko vavy, amin'izao alina izao ato anatin'ny fandaharana Mahery. Atolotra antsika ny arahaba ary asaina am-panajana isika hanaraka ny fandaharana Mahery hatramin'ny farany. Horesahantsika misimisy amin'ity alina ity io torin'ny taranja baolina lavalava sy ny baolina kitra ary ireo vaovao maro tany ivelany, satria dia tsy teto an-toerana tokoa ny tenako, satria dia Namita iraka tany ivelan'i Madagasikara ary maromaro ny vaovaon'ny baolina kitra ho entina aminao amin'ity hariva ity, indrindra mahakasika ny Barea an'i Madagasikara. Fa mialohan'izay rehetra izay dia baolina lavalava no resahantsika, satria dia nifarana tetsy amin'ny kianjaben'i Mahamasina io tolakandro io ny fiadiana ny amboara Analamanga ho an'ny Top 9, ka dia voahosotra nibata ny ambara ary ny ekipan'ny 15 Family Vondrona rehefa nandresy ny TFA Anatihazo tamin'ny moka fohy 20 no 19. Rosotra ho tompon'ny amboara Analamanga 2017 izany ny 15 Family. Anaram-boninahitra voalohany ho an'ny 15 Family ny nandrombahan'izy ireo ny amboara Analamanga ho an'ny taom-pilalaovana 2019 an'ireo sokajy ao anatin'ny Top 9. Moka fohy, 20 no 19 no nivoahan'ny 15 Family Vondrona ampandresy nanoloana ny TFA Anatihazo. Niady ny lalao nandritra ny 80 minitra nilalaovana. Noporofoin'ny isa farany izany teo amin'ny solaitra be. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia nisaraka ady sahala 9 no 9 no roa tonta. Tao anatin'ny fidirana faharoa izay vao nisy ny baolina nety tanana tonga ary nitarika hatrany ry zareo TFA Anatihazo. Nitsimbadika anefa ny isa tany amin'ny 5 minitra farany nilalaovany, ka dia izay no nahatafavoaka ny 15 Family ho mpandresy tamin'ity lalao famaranana ity. Vola 6 tapitrisa ariary miampy amboara iray lehibe no natolotry ny ligin'Analamanga ho an'ny 15 Family, 3 tapitrisa ariary kosa ho an'ny TFA Anatihazo izay laharana faharoa. Mafimafy ka. Inona ny tena hoe tombony ho anareo tamin'ny androany? Ny tanjaka izay nanatombo. Teo amin'ny première mi-temps izy ohatrany nanatombo, inona ny zavatra nisy? Ah, mbola nanarina zay lesoka rehetra, nanova lalao zay deuxième mi-temps. Manao ahoana ny fihetseham-po nahazo ny amboarany? Faly, faly, tena faly. Nisy ny sozosozony le roa, dia nisy koa nao zany ihany dia nanao foana namelomelo ny sasany, fa ny lalao zany ny zana natao tsara ihany, fa zavatra hoe ino no zava-misy teo dia efa tsy asiana malahelo e. Tamin'ny ankapobeny ohatrany somary nanatombo nareo teo amin'ny fidirana voalohany. Inona ny zavatra nisy nahatonga an'le baolina atao somary tsy nety teo amin'ny fidirana faharoa? Lasa somary nikorobajobaka izay dia entany be koa izay no nahatonga an'le izy zany tena tsy dia misy. Lalao aloha dia niady dia niady tokoa ilay lalao, misy azo ambaniana, tsy azo ambovaina fa mahay izy, nefa izay no nomana tsara dia resinay izy, izy tsy maharesy anay, na ny zafikelinay na ny taranakay tsy resin'izany, izay ka izy tsy resin'ireo zany izay.